Oedd dwi'n bod am tica, fe gael i fe'n ffas ofyn y symffiad anno fam, na dim ond yr estis os Christi dwi'n tica. Fel mi'n rhaid tica, zei, fan arach yn ni ffandar na Christi nwyf, ar ei ffali mi'n rhaid tica yn cwn ar tra trans o dona, fofawa, rŵ, rôpwlsi, rwad i fw isaw. Rwan tica de, i reisaca, ma'n nŵk yn ni affatra, ni am dona, rôpwlws, rwad i fw, affatra zei, a fe ddech yn dwmp manwg yna, da o'n adyn ni ffwnau ar i tina wabtain am tigia, am tian rwan di. Ni da o'n da gan zo, de mi la asw tigia fe, ni da o'n nhw'n miwf, ni andrw nhw'n fadg. Fa saengi a o'n adyn zan i'n gwneud fan ia, mi la asw tigia tara de, a ddim andrw i'n gwneud miasa, a o'n adyn ni atwnau e fanbdo na, a'r Andriamantra di miasa a o'n adyn ni atwna o'i Cronos. Miasa o'n adyn zan o'i Cronos zan is. I reis ac a ma nhw can tigian zan i affat zan ia. Ni mila as tigia fwlwan ia. De a o'n adyn zaw ton o fo zaw a. Andriamantra di isio ma nhw can anna ientica anacrw. Ientica anacrw zai wazafaiko o'n adyn zaw fanazavan zawa, ao natin di tonti, ni entika vulua ni isi unandrimantra de la entika tsuna we elkana, elkana, wazavaikum digan nelkana, refa vewar ni entika faru de yave amkadesh, yave amkadesh, zane andrimantra manamasin, digan elkana de andrimantra sarpiav, dieu chalou. Anazafa tsirai rai, digen izreo a ni elkana, dia araknefan nazafa ikuteo, dia dieu, chalou, andremantra sarpiav, ar andremantra afu mandur. Andremantra afu mandur. Aomni Exodos 34-14, Exodos 34-14, ramak tic, ni randai tic am baibulia, Exodos 34-14, dezo ni teniawe, fa tsy akohaka eo anatrehan' izay andriamanitra kafenao fa jehovah de sarpiary ny anarany satria andriamanitra sarpiary izy andriamanitra sarpiary zany hoe io andriamanitra resantsika isan'andro miresakatsika isan'andro andriamanitra fitiavana fa andriamanitra koa de andriamanitra sarpiary andriamanitra sarpiary andriamanitra sarpiavy zay mie miseho amin'ny endrika anakiroa zany fasany tampiarin'andriamanitra zany andriamanitra sarpiavy satria zay mikitika ny voaosiny de mikitika ny anak'andriamasony zay miteny zay nambarany zany hoe andriamanitra miaro andriamanitra sarotiny andriamanitra tsy mamela zay azy rehetra okitiana iza na iza andriamanitra zay tsy mamela ary miaro ny protege tanteraka ny momba azy sy miprotege an'izay azy ny zanany sy ny asan'ny tanany miprotege an'izany izy araka ny teny zanako sy ny asan'ny tanako de aoka madidiko any ny fisehoany ny fahasarotam-piaran'andriamanitra faharoa de andriamanitra sarpiana ka tsy azo ampirafesina na amin'iza na amin'izy zany hoe andriamanitra tsy mamela andriamanitra tsy mamely antsika anome voninahitra na ihany koa ka mijavatra afa na iza na iza deuteronomy 424 ho jeore ntsika ny deuteronomy 424 ao amy deuteronomy 424 de zao ny teny ao a deuteronomy 424 fa jehovah andriamanitra ozy izy de afo mandevona eny andriamanitra sarpiaro izy andriamanitra sarpiazo sarpiaro ary ny deuteronomy toko faenina ny andininy fahadimy ambe folo a deuteronomy toko faenina ny andininy fahadimy ambe folo a de zao ny teny ao hoe fa andriamanitra sarpiaro aminao jehovah andriamanitra ao fandreo irehitra aminao fahajezerany jehovah andriamanitra ao ka tsy ka ho fongorany tsy ho ambonin'ny tany ianao zany fijeren'le sarin'andriamanitra setrik'andriamanitra zany a io nandray ny mampieritreritra atsika hoe ohatrany ahoany zany hoe
Andriamanitra zaropiaro zany. Naseho an'izany teo amin'ny tendrombohitra Sinay a, teo tendrombohitra Sinay, Andriamanitra nampiseho izy io avotseratra kotraka. Fa maizinanao izy izy any, naseho an'Andriamanitra, naseho an'Andriamanitra izy io, ary niovitrovitra ozy izy ny tendrombohitra, niovitrovitra ny tendrombohitra. Ary zany tena mila azotsika zany ohatrany aonzany Andriamanitra zaropiaro zany. Indrika anakoroa araky ny tenenina teo a, Andriamanitra miaro miaro ny momba azy rehetra, miaro ny zanany, miaro ny asan'ny tanany, ka tsy mamela na iza na iza hikitika an'izany zanany sy asan'ny tanany zany. Ary ny endrika isehon'izay erikanany zay faharoa de Andriamanitra zay tsy mamela atsika hifampikasoka amin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Inona ozy izy? Paoly nifandraisan'ny kristy sy Beliala. Andriamanitra sarpiara ka tsy mamela atsika iankohaka amome voninahitra na amome fiderana zavatra hafaka ohatra azy. Io no endrika tena isan'ny sehoan'Andriamanitra lehibe amin'ity taona vaovao ty. Ny endrika isehony faharoa ihany koa de le Andriamanitra manamasina, Andriamanitra manokana, akoatra ny mifameno ny Elkana sy ny Ankadesh, zany hoe Andriamanitra manamasina sy Andriamanitra sarpiaro mifamenondreo. Satria zao le Andriamanitra manamasina de le Andriamanitra manokana ny azy, manokana ny asan'ny tanany, manokana ny zanany, manokana mampitokana zay dikany hoe manamasina, voatoka, manamasina, manokana. Ny atao hoe masina dia voatokana, manokana ny zanany, manokana ny voahosiny. Ao amin'ny Exodosy toko fahavalo amby roapolo a, raha hojerentsika ny Exodosy toko fahavalo amby roapolo a, zao ny teny ao amin'ny Exodosy toko fahavalo amby roapolo ny andininy fa enina amby telopolo ka hatramin'ny fahavalo amby telopolo, zao ny teny ao: ary manaova takela bolamena tsara ka sisoratra eo aminy araky ny fanoratana fanomboaka se hoe hamasinina ho an'i Jehova, ary asiako fehimanga izy ary ataovy eo amin'ny amama de eo anoloan'ny amama no asiana azy, ary eo ambonin'ny andro ny arona izy ozy izy mba hoentiny arona ny eloko ny zava-masina zay ho hamasiny ny zanak'Israely amin'ny fanomezany masina rehetra, ary eo amin'ny andro amin'ny mandrakarivo zany mba hakasitrahany eo anatrehan'i Jehova ny olona. Inanikan'izany zavatra zany nasoan'Andriamanitra nanao takelaka volamena, ary de nasina mama io takelaka io mipetaka eo amin'ny andro ny arona, amasinina ho an'i Jehova, amasinina ho an'i Jehova. Inona dikan'izany? Dikan'izany diavina de zao: fa manina ny atao eo amin'ny andro ny arona lay takela volamena zay milaza hoe hamasinina ho an'i Jehova? Satria ny fanamasinana de eo amin'ny saina. Ny fanamasinana de eo amin'ny fiovana, ny fanavozana ny saina. Ny fanamasinana, ny fanamasinana de fomba fisainana, ny mifanohitra amin'ny atao hoe masina dia mifanohitra amin'ny atao hoe saint dia commun, mifanohitra amin'ny atao hoe saint de commun, mifanohitra amin'ny atao hoe saint de vulgaire, vulgaire na commun. Zany hoe ny atao hoe saint zany de voatokana, ny atao hoe saint zany de voatokana manokana, ary ny fanohitra amin'ny saint dia mitambatra amin'ny be sy ny maro, mitambatra, zany hoe vulgaire, zany hoe commun. Ny antony natonga an'Andriamanitra nametraka teo amin'ny andro ny arona an'izany de satria zao: misy fisainana voatokana manokana, fomba fisainana natao an'ny zanak'Andriamanitra, ary ny fisainana zao tontolo zao de commun, ny fisainana zao tontolo zao de vulgaire, ny fisainana zao tontolo zao de miivo amin'ny tenany. Fa ny fisainany zanak'Andriamanitra kosa de miivo amin'i Jesosy Kristy sy ny asa mpamonjena, zany hoe manamarika fomba fisainana zay miova ary miala amin'ny fisainana zao tontolo zao zay ny atao hoe fahamasinana. Araky ny voalazako teo ary, miverina andry mandeha, isy fisehoany anakorongy izabe, ny fisehoan'ny nisy fomba isehoan'Andriamanitra, fomba isehoan'Andriamanitra sy ny tena hitantsika azy, misy endrika be dehibe isehoan'Andriamanitra.
Yahvé Jiré, El Shaddai, Elohim, El Elyon, Yahvé Rafa, Sinyanara Nandemantra, Yahvé Chevaoda, Sinyanara Nandemantra, Mari Sakarazan, Sai Atribuia Nandemantra, Zai Fomba Isinu Nandemantra, Fam Ti, Tantikus, Isse Un Geza Beom Tzik, Uita Tzik, Isse Un Nandemantra Tzik, Nierkana, Sinyem Kadesh, Zane, Dieu, Jalou, Dieu, feu dévorant, Andriamanitra sarpiara, c'est Andriamanitra manamasina. Rehefa azotsika izay zavatra izay, rehefa tena azotsika izay, dia izao arany no afatra. Izao no tena afatra Andriamanitra. Nambara tamintsika ny filazantsara. Iny izany filazantsara efa nambara tamintsika, teto izany foana nambara, nitoriana izany filazantsara izany. Nambara tamintsika ny herin'ny teny hoe vita izay nitenenin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Nambara tamintsika izany. Nitenenina tamintsika izany. Nambara tamintsika ny filazantsara. Inona ny atao hoe filazantsara? Nambara tamintsika efa voavela ny helokotsika. Voavela ny heloko ao taloha ankehitriny aro avy. Noho ny amin'ny asa-pamonjena izay nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana. Voavela ny heloko ao. Nambara tamintsika efa voaombo ny araka tamin'i Kristy teo amin'ny azo fijalianatsika. Efa vita ihany koa izany. Ary tsy verenana intsony. Efa vita izany ary tsy verenana intsony. Inona tahaka ny famelan-keloka no mila inontsika fa niara vonona tamin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliantsika. Nambara tamintsika ny herin'ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty ka nanamarinana antsika. Nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy resy ny herim-pahafatesana rehetra. Ny fahafatesana dia fisarana amin'Andriamanitra namokatra endrim-pahafatesana teo amin'ny fiainantsika, namokatra endrim-pahafatesana maro isan-karazany, namokatra ozona, namokatra aretina, namokatra fahantrana, namokatra tebiteby, namokatra zavatra maro isan-karazany. Fa resin'i Jesosy Kristy ny fahafatesana izay fototra izay endrim-pahafatesana izay. Resin'i Jesosy Kristy mihitsy ilay fototra nambara tamintsika izany fahamarinana izany. Ary efa nambara tamintsika ihany koa fa niakatra Jesosy Kristy ary nivelona indray izy ary nilatsaka ny fanahymasiny dia Kristy nivelona ao anatitsika hosipaoly. Tsy tantara izany, tsy tantara izany fa ny teny amin'ny azo fijaliana hosipaoly dia fahadalàna ao an'izay voery fa herin'Andriamanitra kosa ho antsika izay ho vonjena. Herin'Andriamanitra ary ny teny amin'ny filazantsara dia herin'Andriamanitra ho antsika izay ho vonjena. Manomboka izao kosa nefa ndrazotsika izay zavatra efa notoriana izay fa manomboka izao kosa amin'ity taona vaovao ity dia ho aseho an'Andriamanitra antsika fa manokana sy manamasina izy. Ho aseho an'Andriamanitra antsika fa tena manokana antsika izy, manamasina antsika izy, sampiaro antsika izy ary Andriamanitra tsy azo fivazivaziana ny Andriamanitra izay arahantsika. Manokana antsika, manamasina antsika, sarpiaro antsika ary Andriamanitra tsy azo vazivaziana ilay Jesosy Kristy izay nanolotra ny tsangana tamin'ny maty niakatra velona ao anatitsika. Efa tamin'ny andron'ny Paoly a be dia be ny nanohatra an'izany fampianarana izany, nanohatra an'izany fahamarinana izany, be dia be ny olona nanohatra an'izany fahamarinana izay nitoriany Paoly izany. Ao anatin'izany Dimeneo, ry Fileto, ry Diotrefa, ry Aleksandro, anisan'ny nanohatra an'izany ary nitenenin'ny Paoly izany, nananatra mafy an'i Timoty Paoly satria be dia be ny fampianarana sy ny fampianaran'i Jesosy maro isan-karazany. Fa nananomboka efa nitory an'izany Paoly, izany filazantsara izany no nitombotombon'i Paoly nandritry ny taona maro nitetezany any Azimanontolo. Ary izany fahamarinana izany no nijoroany Paoly hatramin'ny farany tao anatin'izany fitorianany filazantsara izany. Nisy niaraka tamin'i Paoly, nisy ny alandalana, nisy ny lalasandoka, nisy ny nitory zavatra hafa, nisy ny nanao kopia ny zavatra izay nitorian'i Paoly tahaka n'ilay zanaky Skeva izay nitory ka niteny hoe mitory amin'ny anaran'i Jesosy izay nitorian'i Paoly izay ozy izy, miaro ny anaran'i Jesosy izay nitorian'i Paoly. Fa ozy izy dia demony hoe fantatro Paoly, fantatro Jesosy, fa ianareo koa momba kosa momba izy ary dia mipotehany devoly
Ndratra iny devoly zany olo zany. Satria nanao kopi tsy nahalala kory an'ilay Jesosy Kristy zay nikiriny Paoly. Tsy nahalala kory an' Jesosy Kristy zay nanolotra ny ainy. Nitsangana tamin'ny maty ary velona tao anatin'ny Paoly. Tsy nahalala an'izany akory izy. Fa mba nanao kopi ny zavatra nikiriny Paoly. Ao amin'ny Romanina toko fahavalo amin'ny kory avany. Dia miresaka Paoly. Ny amin'ny fisentony ny zavaboary. Zay miandry ny fanehona ny zanak'Andriamanitra. Miandry ny fanehona ny zanak'Andriamanitra. Miandry ny anafahana azy. Ary ao amin'ny Romanina toko fahavalo dia miteny Paoly. Nampitenenin'Andriamanitra Paoly mipetraha eo tanako ankavanako. Amparam-panaonao ny fahavalonao fitoerany tongotrao. Amin'ity taona ity ry havana. Ny asan'i Jesosy Kristy velona ao anatinao dia ampanao ny zavatra rehetra ho fitoerany tongotrao. Ary amin'ity taona ity izay amin'ny Andriamanitra sarim-piavany, izany Andriamanitra manokana izany, izany Andriamanitra manamasina izany. Zany Andriamanitra tsy azo vazivaziny zany. Elkana iave Elkadesh zany Andriamanitra zany. Zay velona ao anatinao, zay mitoetra ao anatinao, dia anomboka anao ny zavatra rehetra ho fitoerany tongony. Ampisehony zany Andriamanitra. Fa midika ny Kristy velona ao anaty raha tena velona ao anatinao Kristy, anao inona ao anatinao izy. Anao ny zavatra rehetra ho fitoerany tongony. Ho asehony ianao zany, ho ampisehony ianao zany, zao ny fariavany. Tadidio tsara fa Andriamanitra sarim-piaro Andriamanitra io. Andriamanitra Elkana, Andriamanitra manamasina. Zany hoe tsy mamela tsika hifampikasokasoka amin'ny zavatra hafa tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Zay no Andriamanitra ivavahantsika io. Tadidio noho izany. Fa amin'ity taona ity dia isy fanovanana goavana. Isy fanovanana. Ho aseho an'Andriamanitra ny tena zanany. Araka io teny amin'ny Romanina eo, miandry ny zavatra rehetra ozy izy, miara-misento, manjam-paneho an'ireo zanak'Andriamanitra, hanomboka ho asehony hoe iza ny tena zanany. Misy ny kristianina zay anarana fotsiny fa intsany eny an-dalana ary tena emangatsika. Anokan'olon'Andriamanitra. Anokan'olon'Andriamanitra tena anambara ny filazantsarany io. Anokan'olon'Andriamanitra anao zavatra rehetra ho fitoerany tokony. Anokan'olon'Andriamanitra hiproclame ny souverainetyany. Anokana olon'Andriamanitra mba anambara ny fitiavany, ny famindrampony, ny fitsanganany tamin'ny maty, ny fahavelomany ao anaty. Ary anokan'olon'Andriamanitra anambara fa izy miazona zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Izy miazona zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Anokan'olon'Andriamanitra anambara fa izy ilay nampiala antsika hiala maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Zao nefa rehavana, izay tsinona no abodisma amin'ny filazantsara. Raha olona vovonjy ianao, raha olona nandray famonjena ianao, manambara ny famonjena. Raha olona nandray famelan-keloka ianao, manambara ny famelan-keloka. Raha olona miaina ny herin'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ianao, manambara ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Raha olona manana ny Kristy velona ao anatinao ianao, manambara sy miaina an'izany Kristy velona ao anatinao zany. Amin'ity taona ity, anivan'Andriamanitra. Anivan'Andriamanitra parapôro amin'izay filazantsara zay. Satria Andriamanitra sarim-piaro izy araka ny nambarako teo. Satria Andriamanitra manamasina sy manokana izy ao anatin'ny fanamasinana sy ny fanokanana. Dia misy fanovanana ny havana. Tsy ny olona rehetra rehefa hanokana ianao, misy zavatra ny atokanao dia izay ianao. Fa ao anatin'izany tsy mifangaro intsony, tsy mifangaro fa tena isy fanovanana amin'ity. Ary ny teny ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, amin'ny teny ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra, fa iandalo an'izany fanovanana zany isika amin'ity taona ity. Zao koa nefany, tadio tsara fa ny olona ho atokan'Andriamanitra dia olona tena miaina an'io Kristy velona ao anaty. Satria miaina ny Kristy velona ao anaty, ny dikany hoe Kristy velona ao anaty, dia ny Kristy velona ao anaty izay no antsoina hoe fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe olona manana ny Kristy velona anaty, olona manitatra ny fanjakan'Andriamanitra. Ampiasain'ny Kristy anitatra ny fanjakany. Ampiasain'ny Kristy anitatra ny fanjakany. Ary zay no mahatonga hoe olona tsy maintsy voatokana, olona ho atokan'Andriamanitra. Satria sarim-piaro Andriamanitra. Andriamanitra sarim-piaro izy, Elkana. Ary amin'ny maha Elkana anazy,
Em Kadesh, de anuca na ulice. Anuca na ulice, o natânzei. Mamne tsun, o zi Jesus Cristo. Fa fiți nu fti. Mamne tsun, fa fiți nu fti. Tsinul, vă vunzărit. Nu tsun adremant tonzei. Misi la vă vunzi, mai tuna fnata, fuțul mi-a inut, domnul sau, vă vunzi, vă vela nelul, de apia zei. Fa tsy zay le olona tedavina andriamanitra fa le olona tedavina andriamanitra olona tena iaina ho velona ho an'ny hafa amin'izay fa tsy velona ho an'ny tena nintsony olona ampiasain'andriamanitra anao zavatra rehetra ho fitoerany tongony kristiny manao zavatra rehetra ho fitoerany tongony olona afaka ho ampiasain'andriamanitra ao amin'izany olona manana fanolorantena engagement zay tena vonona vonona ho ampiasain' jesosy kristy vonona tena ho ampiasain' jesosy kristy ny sariny men'andriamanitra ry havana de ny sariny gideona telonjato la be dehibe na tsony be dehibe ny nandeha teo fa andriamanitra tsy mila olona be dehibe fa mila olona vonona raha ialina mbola ny tsy fanin'andriamanitra iny ko andriamanitra ny nanivany be dehibe ny teo raha ialina sisa fa ireo ray alina ireo mbola netin'andriamanitra teo amorin'ny renidrano ary telonjato sisa nasoan'andriamanitra nitsangana teo ary nandeha nanao niraka nampanaoviny zany mitranga zany mitranga ary mila tena vonony am'izany tsika fa manivana tena manivana ary manokana tena manokana andriamanitra tsy mila olona be dehibe andriamanitra fa mila olona vonona tahaka ny telonjato lahiny gideona tsy amin'ny hery na amin'ny fatanjahana fa mifanahany jehovah very any zay nyteny betsaka ny kristianina anarana betsaka ny tsy vonina ary voasivana sy voakoroka ary emanatsika mandritra ny tontona ho anytolo tiky fa be dehibe koa ny olona mety efa nangatsika mety ho betsaka ny olona efa nangatsika ihany koa fa ho atsanga ny tompondray anao ho avery ny tompondray ao ambalany ary tena ho ampiasainy mizahatra anisan'ny tena mahafaly anisan'ny tena mahafaly any koa de anomboka iseho amin'ity taona ity ny tena fifankatiavany ao ankory de krista ny firaisanao seho an'andriamanitra fa mba ho iray ihany izy rehetra mba ho iray ihany izy rehetra ho aseho an'andriamanitra zany ho aseho an'andriamanitra hifanafina any kory de krista isy fisehoana tsy ecumenisme ny resaka fa tena union amin' jesosy kristy union amin'ny fitiavany jesosy kristy tena iseho ilay tena fitiavana ao amin' jesosy kristy fiany de zao ry havana tonga miavaka ity satria ho taona fanivanana aloha ho taona fanavana manokana ataonany tompo ka tena hanavany zay olona zay hitany fony hitany fony fa manana engagement ho amin'izany fanjakan'andriamanitra zany olona tena miaina an'izany fanjakan'andriamanitra zany olona tena miaina an'izany kristy velona ho anaty zany fotoana miavaka ty taona ity satria amin'ity taona ity no andro dalan'andriamanitra ny fampianarana rehetra tsy mifototra amin'ny asam-pamonjena kristy no fampianarana rehetra zay jerena tao marina nefa tsy mifototra amin'ny kristy jesosy sy ny asam-pamonjena zay efa vitany androdana an'izany jesosy kristy amin'ny taona ity ary zany ilain'andriamanitra olona vonona olona sa satria erkana no hiasa lion de juda no iseho erkana no hiasa andriamanitra sarympiaro ampiseho fa sarotiny amin'ny azy izy ary mila olona tena vonina izy androdana ny fampianarana rehetra zay tsy miorona amin'ny asam-pamonjena kristy alohan'ny anangan'andriamanitra riavana tsy maintsy mandrodana izy aloha arodany zay zavatra rehetra tsy mifanaraka ary tsy miivo amin'ny asam-pamonjena jesosy kristy androdana an'izany izy alohan'ny tena ananganany ao anatin'izany asam-pamonjena zany ao anatin'ity taona ity any koa nefa rehefa avy mandrodana izy amin'ity taona ity no anasitranana andriamanitra olona maro anasitranany olona maro voafatotry ny ratra anaty
voageza ny ratra anaky, voageza ny zavatra maro isan-karazany zay namatotra azy hatramin'ny fahakely, voageza ny lorompo, voageza ny repli sur soi, voageza ny fanambonitena sy ny fanambanitena, voageza ny zavatra maro isan-karazany amin'ity taona ity ny ampisehoan'Andriamanitra zany. Amin'ity taona ity no anasitranan'Andriamanitra olona maro amin'ny alalan'ny famelan-keloka zay efa nomeny, amin'ny alalan'ny herin'ny famelan-keloka nomeny, amin'ny alalan'ny herin'ny fitsanganana amin'ny maty. Amin'ity taona ity ny anehoana zany anasitrana ny olona maro ao anatin'izany ratra anaty zany. Amin'ity taona ity ihany koa no ananganan' Jesosy Kristy zavatra rava eo amin'ny ankohonana maro, ary resaka be dehibe an'izany ny fanahy amin'ity taona ity. Ifototra be dehibe amin'ny ankohonana sy mivady aman-janaka ny fananganan' Jesosy Kristy amin'ity taona ity. Isy ankohonana zay efa rava, efa potika ho atsangan' Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny famelan-keloka zay aminy, amin'ny alalan'ny herin'ny fitsangana tamin'ny, amin'ny alalan'izany Kristy velona ao anatin'izany, hiainan'izany, higokan'izany, atsapan'izany, tsiron'izany ny ankohonana maro amin'ity taona ity. Anangana an'izay rava indray Jesosy Kristy, anangana an'izay rava indray Jesosy Kristy. Mety mbola ho betsaka zatra, mety mbola tsy ho azotsika, tsy ho takatsika amin'izay zavatra fombana, fa zavatra tsotra no amehezako azy. Endrika anakoroa ny isehoan'Andriamanitra, tena hitatsika azy. Tsy ho foana ny endrika zay efa nisehony hatramin'izay tsia, fa tena anindry ngeza be indrindra andreo endrika anakoroa reo izy, ny endrika Elkana ary ny endrika Mkadesh. Lay Andriamanitra sarpiara, lay Andriamanitra afo mandoro, lay Andriamanitra manokana, lay Andriamanitra manamasina, lay Andriamanitra tsy azo vazivazaina, ary eo anatin'izany ampiasa olona, anokana olon'Andriamanitra mba hitory ny fandrodanany aloha ny zavatra rehetra tsy miivo amin'i Jesosy Kristy, anongotra an'izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny asam-pamonjen'i Jesosy Kristy. Fa rehefa aveo kosa izy anangana, anangana kosa izy aveo, anangana, anasitrana an'izay rehetra aretina ndratra maty, anasitrana tokantrano mana, anasitrana olona voafatotra sy voagetra, voagetra tao anatin'izany blessure émotionnelle zany, ary ao anaty tokantrano, ao anatin'ny tokantrano tena ananganan'Andriamanitra an'izany. Amin'ity taona ity manokany iresaka be dehibe Andriamanitra momba ny tokantrano, satria be dehibe ny faharavana ao anatin'ny tokantrano. Manomboka mahazo laka ny homosexualité, manomboka mahazo laka ny fanambadian'ny mitovy fananahana eran'izao tontolo izao. Anomboka iresaka ny momba an'izany, anomboka anome fanasitranana ny amin'izany Andriamanitra, satria ao anatin'ny tokantrano sy ny ankohonana ny fanasitranana zany iresaka manokana an'izany. Fa saingy satria zavatra saripaty zany, de tsy maintsy anokana olon'Andriamanitra ary zay no mahatonga anamiteny, fa zavatra ngeza be no asehoan'Andriamanitra amin'ity taona ity. Anomboka amin'ity taona ity, anomboka ampiseho zavatra ngeza Andriamanitra eo amin'ny tokantranonao, anomboka ampiseho zavatra ngeza Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fa nefa zao, alohan'izay isy fandrodanana aloha ataon'Andriamanitra, isy fanivanana aloha ataon'Andriamanitra, satria Andriamanitra sarpiaro izy, satria Andriamanitra manokana izy, satria Andriamanitra mampitokana izy, satria Andriamanitra manamasina izy, satria Andriamanitra tsy azo vazivaziana izy. Ryavana, ny fitiavan'i Jesosy Kristy dia tsy miova. Efa voavela ny eloka ao, efa nitsangana tamin'ny maty izy mba handresy ianao, efa velona ao anatinao izy. Fa saingy izay fitiavan'Andriamanitra izay kosa dia manokana anao, mampitokana anao, sarpiaro aminao, manamasina anao mba anitatra amin'ny fanjakana, mba ho fitaovana ampiasainy anao zavatra rehetra ho fitoerany tongony, mba ho fitaovana ampiasainy mba amin'ny drava
anongotra, anjery, nefa ihany koa ambolo, anorina. Jesosy Kristy zany rehetrarehetra zany, ary ny voninahitra de ho azy ve ry ary? Izy nomentsika voninahitra.